Fa eo amin'izay fiatrehana sy ady atao amin'ny tsy hiparian'ny coronavirus eto Madagasikara izay dia tapombava ray hetsy hatramin'ny 5000 sy ray hetsy no hovokarin'ireo orinasa afakaba eto Madagasikara. Hoy ny filoha Andry Rajoelina raha nitsidika ny orinasa afakaba iray izy ny hariva teo. Izany moa dia entina hiadiana amin'izay fiparian'ny coronavirus izay. Ny atongavako ity moa zany ety amin'ny hoe orinasa afakaba na zone franche ety amin'ny groupe ciel tika androany, zay anisany tena mampiasa malagasy betsaka amin'ny orinasa afakaba fanaovana ny manao amin'ny andavanandro zany ty orinasa tya, dia manao an'ireny entana aondrana mankany amin'ny firenen-dehibe ohatra ny any Etats-Unis ireny. Tonga ety androany satria nony zao valana aretina coronavirus zao a, dia mba hahafahan'ny orinasa ohatra nytony mifanampy sy mifamometanana amintsika, indrindra ihany koa zany mba tsy hoe androaka mpiasa sanatria dia mila mifamometana antsika. Dia noho izany zany a, dia ny entreprise na ny orinasa afakaba rehetra eto amin'ny nosy, indrindra moa zany ato amin'ny groupe ciel tsika androany, dia nandray fanapa-kevitra ny fitondrana ny hoe indrindra mba hahafahantsika miaritena zany, dia mba hamokatra antony arovava na cache-bouche itony zany tsika mba tsy hipartahany valana aretina. Zany hoe indrindra aloha zany voalohany indrindra reo olona zay a mifanerasera mivatana amin'ny olona betsaka, ny mpivarotra eny an-tsena, ny olona mpitandro ny filaminana sy ny maro zay tsy voatanisa, dia hisitraka avokoa anty cache-bouche ity. Ny teny ihany koa tsika ny hoe misy ihany koa zany reo olona zay ny ferantsika moa hoe raisaky ny tokantrano ny afaka mietsena, zay mba hoe ahafahantsika miaro ny tenan'izy ireo zany, dia isaky ny tokantrano ihany koa zany dia hozaraintsika ity arovava ity ihany koa zany. Zany hoe zay zany no mahatonga antsika eto, ary ny zavatra tsara lehibe a dia misy protocole na fanaovana an'izy ity. Dia ity orinasa groupe ciel ity zao a dia nahazo ny fanamarina ny entité manokana avy any a Bordeaux a, satria misy ankora manokana hoe viseline ao anatin'ity zany zay miaro ny mikroba apetraka ao anatin'izy ity a, dia zay ny protocole zay zany zay afenitra zay a no apetraka maneranareo orinasa afakaba rehetra zay anao sy anamboatra sy amokatra an'ity viseline ity. Zany koa tsy midika hoe tsy afaka anao ny malagasy tsotra, mety zay indray no anontanitsika fa ho apetraka ny ministeran'ny industrie sy ny commerce ny fomba fanaovana sy fametrahana nyio fanaovana ny cache-bouche io mba ahafahan'ny olona tsirairay avokoa na ny olo tsotra manao an'izay cache-bouche zay. Fa dia misy moa zany ny fampianarana manokana ho apetrantsika eo amin'ny TVM, fa ny zava-baovao mafaly zany zao dia hoe eo amin'ny 100 000 à 150 000 isan'andro eo zany a no vokarintsika amin'ity amin'ny orinasa eto Madagasikara. Zay zany no ataontsika dia izahana mizaran'izy io amin'ny maimaim-poana eny anivo ny fiarahamonina tsirairay avy eny.